Fifaliana indray no anolorako ny arahaba ho anao mantso ny fahitalavitra MaTV amin'izao takariva izao. Ampanajana ihany koa no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Any Madagasikara ny volamena 3.7 kilao ary efa misy ny fangatahana fampodina izany araka ny nambarany teo anivon'ny fitsarana manokana misahana ny ady amin'ny kolokolo. Ny herinandro lasa teo moa no nanatanterahana ny fitsarana ny raharaha volamena 3.7 kilao ary efa nisy ny didy navoaka ny fitsarana malagasy momba izany. Vola ravoavy sy tsira kotorsan. Nanamafy ny procureur général eo anivon'ny paka fa ny malagasy ny volamena 3.7 kilao ary kiazana avokoana ny volamena 3.7 kilao na ny fiaramanidina nitondrana azy ary efa misy ny fangatahana fampidiana io volamena io nalefa ny fanjakana malagasy. Amin'ny fandarana tao amin'ny fitsarana dia voamarina fa avy amin'ny tao anatin'ny valizy bagazy avy amin'ireo mpangana volamenaireo avy amin'ny sidina avy aty Madagasikara volamenaireo ary malagasy nitondra azy ireo izay mbola tratra tao amin'ny aéroport tao Filatsimo dia mivoamarina zany fa afatsika malagasy volamena ary zany volamena zany dia natao confiscation au profit ny tao malagasy. Zay koa ary fiaramanidina izay mitondra azy dia natao confiscation ny tao malagasy. Anisan'ireo olona sivy voaheloky ny fitsarana malagasy tao anatin-draharaha volamena 3.7 kilao ireto telo lahy nitondra izany ary sarona tao Afrika Atsimo. Voaheloka folo taona hatranomaizina miampy onitra 2.5 miliara izy ireo. Raharaha volamena 73 kilao izay isany tany Afrika Atsimo io izany dia rahantsika fanadalana fa tamin'ny 14 desambra teo ny nanomboka ny fitsarana dia nanomboka telo nandritra ny telo andro no nanaovana tao ny fitsarana dia tamin'ny 16 desambra teo nivoaka ny fitsarana. Tamin'ny raharaha iny dia 5.5 isan'ny olona tsaraina anisan'izany ireo voapanga ny Afrika Atsimo ka ny fototra amiko izany dia 5.5 tamin'ireo voapanga dia nafahana ny fitsarana dipabevava fa ny sivy no sazy anisan'izany ny telo izay voatazona Afrika Atsimo ka ry zareo lahatelo avy Afrika Atsimo ireo dia voasazy. Voasazy folo taona hatranomaizina sazy miatra aby dia misy sazy amende 52 miliara mahery izay otrin'ny fitsarana dipabevava ho azy ireo. Misy voapangana koa voasazy roa taona hatranomaizina, misy voasazy anakiroa, misy voapangana koa voasazy telo taona hatranomaizina, misy voapangana anakiray voasazy 30 volana hatranomaizina ary misy voapangana anakiray na voasazy ny domande 10 million d'ariary ferme. Io isidina io moa izany dia araka ny fantatra fa dia tsy ara-dalàna isidina io. Tsy ara-dalàna isidina io satria tamin'izany fotoana izany dia mbola nisy tao anaty confinement tsika teto Madagasikara dia mbola tsisy afaka isidina mivoaka ny ivelany indrindra tao amin'ny seranapiaramadintiliara dia tsisy afaka isidina mivoaka ny ivelany. Fa kosa raha hoe tsy misy sidina maiky ohatra hoe vacation sanitaire na hoe sidina maiky dia tokony mazo lalana avy any amin'ny présidence misy sidina atao fa tamin'iny fotoana iny tsisy alalana azo afa tonga dia ny misy ny secrétaire général ny ACM no nampialalana izy dina zay no natonga azy anisan'ireo mpampanga izy moa dia nisampisasy ny tarin général'ny ACM moa dia izy tamin'ny fotoana io dia tamin'ny fandarana dia fantatra fa tanatin'ny congé izy dia izy nafahany fitsarana. Efa nalefany Afrika Atsimo ny didy fisamborana ireo olona telo voatazona amin'n'ity raharaha ity dia ny fitondrana volamena 3.7 kilao. Fitsarana moa izany na dia tsy natrehan'zareo dia azo natao foana satria fantatra momba azyreo dia zay no natonga ny fitsarana hoe nanasazan'zareo fa misy didy fampisamborana navoaka ho anjareoreny dia ny didy fampisamborana io dia alefany Afrika Atsimo tanterahana zany. Ny fanjakana malagasy moa dia efa misy fangatahana extradition fampidina andreo aty tanindrazana dia ho atsiry zareo no mantanteraka ny sazy. Toy izay koa ilay volamena efa misy fangatahana ny Afrika Atsimo fangatahana raha patrimony volamena io aty amintsika aty Madagasikara dia mbola miandry tsika izany ny vavokatra izay fangatahana extradition sy raha patrimony.
Andrasana araka izany ny fampidina avy any Afrika Atsimo ny volamena telo amby fitopolo kilao ary ireo telo lahy voapanga ao anatiny ity raharaha ity. Mikasika ny raharaha fanondranana volamena antsokosoko 5 amby 20 kilao tany Comore kosa dia nilaza ny ministry ny fitsarana Rakotozafy François fa misy ny dingana tanterahan'ny fanjakana malagasy amin'ny famerenana io volamena io eto Madagasikara. Tsy maintsy isy ihany koa ny fitsarana io raharaha io ho tanterahana eto antsika fanazavana. Raha aminatsikaritra reo voahaingana misy coopération d'entraide judiciaire ny nankatoavina tao amin'ny anteninera ro tota zany dia ny Comore dia tsy manana fifandraisana coopération d'entraide judiciaire amintsika. Ny coopération d'entraide judiciaire manamora zany ohatra ny polisy zao efa nankatoavina teo dia iny zany manamora ny famerenana na ny fanadiadiana dia le olona zany efa tonga aty mikasika Comore le 49 kilo fa le volamena dia mbola misy demarche ho atao any Comore ny amerenana zay aty antsika dia ny fitsarana misahana mino fa tsy mety zay mipaka ihany zany sahala amin'ny teo ihany efa tonga moa ny fotoana hitsarana azy dia hoentinreo ihany sahala amin'ny ambany ihany koa zany mokatra zay mipaka zay. Mitovy amin'ilay olona manao fandokan-dalàna rehetrarehetra dia injery zany ary mbola any ambonja izany fotoana zao ary ny fanadiadiana dia mbola mitovy ihany zany. Razafy mandimby Benjamin no procureur général vaovao eo anivon'ny fitsarana antampony ary nisy ny afatra nentiny ho an'ny mpitsara rehetra nandritra ny fianianana no tanterahana androany teny amin'ny fitsarana antampony anosy vola ravoavy sy tsira kotarsan. Ny antso ireo mpitsara naraka ny antanandrafitra ny fitsarana ny procureur général eo anivon'ny fitsarana antampony vaovao razafy mandimby Benjamin nandritry ny lanonam-pianianana no tanterahana androany teny anosy nampahitsia izy fa ny lehibe ny fampanaovana irery andy no tokony hanao fanambarana momba ny fitsarana. Ny fandamina fitsarana dia ny lehibe ny fampanaovana isa tokony ihany no afaka manao fanambarana mikasika ny asan'ny fitsarana. Miangavy a mba tsy tenana ke baiko mba tsisy mpitsara anao commentaire ny asan'ny fitsarana raha tsy mahazo alalana avy amin'ireo lehibe mba tsisy ny afinafina amin'ny hoe vie privé anay zany fa mpitsara rehefa mifidy mpitsara ianao dia mpitsara ianao na nitokantranonao azy mpitsara ianao ny mitoerana misy anao mba tsy ato amin'ny fitsarana hoe no ahitanao hoe mpitsara mandeha fantatra hoe dikely ny sasany hoe vie privé anay zany mba tsy ato amin'ny fitsarana ianao no ahitana mpitsara na mpirakidrara tsy vitany hoe tamatetika eo anaty Facebook tena moa dita anaty Facebook rehefa mamaky fôrina sy aniversaire de mamaky fôrina de aniversaire fa tsy anao commentaire akory kiasika ny raharaha politika eto firenena sarotsika tazomy mampitsaratsika tsy ara-piamato filohan'ny repoblika rery akory novely rano fitsarana tsy mitanina lavitsy ny kolokolo fa matetitsika miteny hoe e hitanay ao nataonao dia matoa président hitanay ao zany fitsarana tsy mitanina zany hitanay zany lavitsy ny kolokolo zany filohan'ny repoblika ana mbola tsy mpitsara filoha ny filankevitsambonin'ny mpitsara izy fa isika ny mpitsara mandre baiko ianao le zara mandre baiko amin'ny malibeny fampanaovana ary fantanareo matoa misa sara zany fa misy fotoana ny adevitra andreo matominisa zao baikinao zao ny hevitra raha mitena andreo matominisa tanteranao ny baiko marazava aho maratanteraka adidinao marazava amin'ny lehibenao baiko milatsaka avy any an-tampony fa tsy arikalika isika hoe baiko ny lehibe zany ka tsy maintsy tanterahana omeo tolontsaina izy mba hahafahany manitsy zany raha tokony ilaina ary efa baiko nytanterahana ho antsika ty amin'ny fampanaovana fa anareo any amin'ny famoara dito afo zany a dia tanterahana. Miantso any koa ny mpitsara mba ho hita taratra eny amin'ny andavanandron'izy ireo ny fahadiovana sy ny fanarahana ny lalàna
Eu anivu ni fițarana tampunzi. Androanul nanon fianianan am nima procuror general azi, am nici fițarana tampunzi, ni pțar razaf mandimbi benjama. Fotoana izay natrehan'ny filohan'ny Repoblika Andrenzoelina izay sady lehibe ny filankevitrambonin'ny mpitsara, mpikambana ao anatin'ny androm-panjakana samihafa Rombofidy sy maseho vahiny samihafa. Pour les fêtes, Batimax amène la magie chez vous. Profitez des réductions exceptionnelles sur tous les articles. Offre valable jusqu'au 15 janvier. Passez de joyeuses fêtes avec Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ni sin ni fete Noël si ni farantone ao anaty fitoniana sy filaminana no fanampy an'ny tompon-draikitry ny filaminana eto Antananarivo. Ary amin'izao fotoana izao dia efa misy ny fepetra raisiny ho an'ny filaminana. Volaravoavy sy Tsirako Torsan. Misy ny fepetra raisiny tompon-draikitry ny filaminana mandritra ny fankalazana ny fete Noël sy ny farantona hoy ny préfet de police Antananarivo ny général Javelonarivo Angelo. Nosoritana ihany koa fa mbola mipetraka ny fepetra ara-pahasalamana ho an'ny eto Antananarivo. Io dia mazava ho azy fa mbola anatin'ny amena ihany dia sécurité voalohany ny ambadinimbeto andremana amin'ny zavatra hohanina aloha indrindra zavatra sotroina mba misalama tsara sika amin'ny 2023 dia ny sécurité ny fety zany. Io zany dia efa misy fepetra ny raisina manokana mikasika ny sécurité ny ordre publique mandritra ny fety dia vitantsika eo. Reny efa nisy arrêté d'application navoaka ny préfet mikasika an'ilay décret pris en conseil de ministre iny dia efa applicable eto Antananarivo. Iny zany a ny bus rehetrarehetra tsy maintsy manao cache bus miditra ao dia isy miaraka amin'ny commune moa zany ny vérifie an'izay zavatra. Arak'izany noho ny mbola fisiny valana retina COVID-19 takina ny fitondrana ny arovava amin'ny fitateram-bahoaka eto Antananarivo. Mbola mahatsapa ireo olona varira fa ankilabao izy ireo manoloana ny herisetra mitranga izay mahazo azy ireo efa ho telo taona izao. Izy ireo izay lasibatra amin'ny fakanan-keriny alatra taova sy famonoana mihitsy. Ny eo anivon'ny fitsarana no isany hanaovan'izy ireo antsoavy mikasika ity herisetra tao amin'izy ireo ity. Ny eo anivon'ny fitsarana no isany nasiany fikambanana varira tsindrim-peo mahakasika ny fiarovana sy ny ady amin'ny herisetra izay mahazo azy ireo. Ny varira izay lasibatry ny herisetra tao anatin'ny telo taona izay teo ny fakanan-keriny ny alatra taova ary ny famonoana mihitsy aza. Ny zavatra tsara mariana angamba ny aloha matoa ny fikambanana joro dia fahatsapana aloha fa somary atao kilabao fijerevana ny zon'olona manany toetena varira zany hoe raha jerentsika tokoa ny tantara efa tao anatin'ny telo taona ny sehoana nitrangana alatr'olona varira nefa ny tsy nahitana fepetra mazava teo anefa fitondram-panjakana nanajoko fikambana zay. Raha iresaka sika hoe mahakasika zay hoe fampiarana lalàna zay a dia mbola matsapa na izay androany miteny zao manatrika ity andro raisam-pirenena azy dia mbola matsapa misy ankilabao porofo zany a nisy zao tranga la fangalarana an'ilay zaza la reny namaritra an'ilay zaza varira teo ary zay moa maniry ny anarahana akaiky ny mahakasika ny raharaha iny. Nisy nitranga tany Amboasary Atsimo zay varira roa taona nalaina izy a tratra zao la olona afaka madiodioa eo zany mbola tokony ilana fifandinena sy fampiasana mazava eo anivo ministera ny fitsarana hoe ahoana tokoa satria raha iresaka sika lalàna tsy lalàna zava-dehibe fa fampiarana ny lalàna efa misy. Raha nanontaniana mikasika ny raharaha varira moa ny ministry ny fitsarana nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona dia nambarany fefa misy ny fepetra ho raisiny. Kajiana manokana zany mikasika an'ireny ny havatsiaka voan'ny albinisma zany dia efa voalaza tao moa zany dia ho anaovana fiarovana manokana zany ireo satria olombelona mitovy amintsika izy manana zony mitovy amintsika zany. Fiarovana manokana amin'izany aloha ohatra zao izy hoe vahilikilika zany raha misy zany ny olona manilikilika andreo ohatra naraka ny fangatahany teo hoe mba anao fanadinam-panjakana izy hiditra hiasa izy dia adidiny eo ministera fitsarana mampiatra lalàna fa mitovy zony olona dia tsy azo atao manilika andreo. Efa niteny tamindreo raha misy zany trangan-javatra zany ampafantaro ny ministera sy ny rafitra misy ao aminay.
Atreto, mbola misy fitopolo sy efajato nisan'ireo varira mikambana ao anatin'ny fikambanana. Tanjon'ny fikambanana ny anisa ireo varira manerana ny nosy izay mila fidinana ifotony. Ary afahana ihany koa mamany olona ireo varira tahaka ny ady amin'ny fanilikiliana. Ny eo ihany koa ny famerenana an-tsekoly ireo zaza varira satria 50% isan-jato ny zaza varira dia tsy mianatra avokoa. 90% à 95% non scolarisés à l'aide de Manoantua, le ministère de la Pérennina, Baïtire, Kaiken Tanga, Yenna Rosaja, Staffin Tatekoule, Anetim, Arteokunis, les Fapanatena, la Pérennina, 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 la Aleo re a în vita în tocul de sana să ți lasă manume a la el, are manume favorit în la sază, ale ale bani. Ny faritra Anosy atsimo andrefa na Iorombe Sava Androy no tena faritra be varira eto Madagasikara. Vinavinaina ho valo arivo any ho any ny isan'ny varira manerana ny nosy. Ny fanabeazana no lova tsara indrindra ho an'ny taranaka ary afahana ihany koa manatsara ny fari-piainana sy mampivoatra. Izany no singa iray ahafahana manala amin'ny fahantrana. Antony mahatonga ny fikambanana Tantelisoa manome lanja ny fanabeazana ary manampy sy manohana ireo olona sahirana efa 5 taona izao. Ankizy tanora misa zato no iantohany fikambanana Tantelisoa etsy Anosy zato. Ny fampianarana azy ireo amin'ny alalan'ny fiantohana ireo maraina sy parrain any ivelany ka izy ireo no miantoka ny fianarana mba hahatafita ireo zanak'olona sahirana eny amin'ny manodidina eny. Ny fahitana ny fahasahiranan'ireo mponina nefa mananjanaka ary ny tanjona te hahatafita ilay zaza no nanosika ny fikambanana tao anatin'izay 5 taona nijoroana izay. Tena tanjona hoe manampy an'ilay ankizy jusqu'à amin'izy hoe mivoaka dia mba anjara indray ry veo no iny autonomie iny izany satria be dabe ilay ankizy izany fantatsika ihany ny situation eto Madagasikara izany fa matetika ilay ankizy classe de 3e na miakatra université dia mijanona satria tsy araka ny ray aman-dreny intsony le saram-pianarana sy le kojakoja ilaina. Dia ny association zany isany hoe tena manosika jusqu'à amin'ny fahavitan'ny fianaran'ny ankizy io afaka hoe fahavitan'ny fianaran'ny ankizy amin'ny université na koa fahavitan'ny fianaran'ny ankizy amin'ny formation professionnelle. Isan'ny vinan'ny fikambanana ihany koa ny ametraka fotodrafitrasa lavadrano entina hamaliana ny fijalian'ny mponina eo amin'ny resaka famatsiana rano fisotro madio. Nisy moa ny sabotsy teo ny fitokanana ny espace oasis anty ivitoerana ny fikambanana Tantelisoa ity izay nametraka ihany koa ny espace pour la petite enfance eo anivon'ity ivitoerana ity. Olona iray no namoiny aindy teto Madagasikara vokatry ny valanaretina COVID-19 teo anelanelan'ny 10 sy 19 desambra lasa teo araka ny tatitra farany avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tafiakatra 5 sy 700 no izany ny isan'ireo lavin'ity valanaretina ity nanomboka tamin'ny volana marsa 20 izay manome salanisa 2.8 isan-jato. Etsy andanin'izany dia miisa 13 atao anatin'ny fitiliana miisa 15.8 ireo tranga vaovao tao anatin'ny herinandro. 15 tamin'ireo teto amin'ny faritra Analamanga, 5 tany Matsiatra Ambony, 2 tany Iorombe, 2 tany Vakinakaratra ary tranga iray avy tany Menabe, Bongolava sy Anosy. 20 ny isan'ireo olona voan'ny COVID-19 amin'izao fotoana izao ka ny iray tranga ahitana fahasarotana. Ireo vaovao tapatapany, ziolaroa no lavin'ny balanjandary ny avy nizoma lasa teo atao Andranomanga Nosiala. Ny arabany Argentine amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy izay nandrombaka ny Coupe du Monde Qatar 2022 ny filoham-pirenena Antsiranana. Torin'ny fahazahoana ireo mpanendaka sy mpagnary posta etsy Anosy be dia anjaran'ity tsisotra indray no naza ombokatra misy amin'ny 7 menadany ohatra tehakan'ny polisy Ambodiomby nanao ny asa ratsany tetsy Ambodinsotra sy Tabernakely amody miara-miantsena amin'ireo ampiantsena izy ireo kanefa dia manao ny asa ratsany. Jiolaroa ny lavin'ny balanjandary ny alin'izy malasa teo tao Andranomanga Nosiala. Nisy jiolahy nianika tambon'olona ka sendry ireo zandary nanao fisafoana sady nitsoaka ireo olon-dratsy no nitifitra ka dia voaterina maly ireo mpitandro filaminana ka zao nifara tamin'ny famoizana ain'olona izao. Tratra tany amin'izy ireo ny basy vita gasy famaky kely ary bala.
Tratran'ireo zandary avy amin'ny brigady fitrahomby ireo zahatra valo mitondra asarobita ao anatin'ny tendran'ny ambinany tsara commune ambanivohitra fitrahomby distrikt an'i Brickaville izay mbola tao anatin'ny faritra iadidiny ny compagnie territoriale de la gendarmerie an'i Tomasina. Efa tsara omana, tsara fatotra ary voafinina tsara ireo zahatra saingy tratran'ny zandary ihany. Misy avalo sy ironjato ireo azo ireo ka valopolo aminjato no azo volana palisandra, enina ambin'ny folo azo tsotra, valo azo boriboriteza ary enina kosa ny madrier. Ny arabany Argentine amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy dia nandropaka ny Coupe du Monde Qatar 2022 ny Flo Andrarajuelina. Nideran'ny zava-bita ny ekipa pirenenan'i La France ihany koa ny tenany tao anatin'izany. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.